Tutolo ni fanatanjahantena kosa no hanoizantsika ny vaovao amin'ity alina ity. Ankoatra ny amboara manamarika ny mahatompon-daka ny Eoropa ny ekipam-pirenena italiana, dia nisy ihany koa ireo marim-pankasitrahana hafa natolotra taorian'ny fiafaran'ny lalao famaranana ny Alahady alina lasa teo. Voatendry io mpilalao mendrika indrindra ary ny mpiandry tsatokazo ny ekipa pirenena italiana Gianluigi Donnarumma. Vao 20 taona ny lehilahy ary efa nitana itoerana io nandritra ny lalao 13, izany hoe tsy mbola resy mihitsy ary tsy natafidirana baolina nihoatra ny iray. Nandritra ny famaranana izy dia nasaka amin'ny natifitra nataon'ny Jadon Sancho sy Bukayo Saka. Tamin'ny lalao manasa-dalana indray dia niany Alvaro Morata no voasakany. Raha ny fantatra moa dia efa any amin'ny ekipan'ny Paris Saint-Germain ity mpilalao ny Milan AC teo aloha ity. I Cristiano Ronaldo kosa no namono baolina betsaka indrindra nandritra ny fifaninanana iny, na dia hamonjany tamin'ny dingana ampahafalon-dalana aza ny ekipany. Baolina 5 no matiny ka ny 2 avy nanoloana ny Frantsa sy Hongria ary iray nidona tamin'ny tsatokazon'ny Manuel Neuer. Na dia nafaty baolina 5 kosa aza ilay mpilalao tsaika Patrick Schick dia tombony ho an'ny CR7 ny passe décisive izay nataony nandritra ny fihoanan'ny Portugal sy Allemagne. Lalana fahatelo no misy ny Karim Benzema izay namony baolina 7. Teratany Espaniola kosa ny mpilalao tanora mendrika indrindra dia i Pedri Gonzalez. 18 taona, ny lalao foana izy nandritra ny lalao 9 anatrehan'ny ekipany teo amin'ny toerany fipetahana lalao. Nandritra ny fihaonana anoloanan'i Italia tamin'ireo tolotra 9-50 taona dia ny 5-50 no nety avokoa na réussi. Ho an'ny mpanazatra Luis Enrique na Andrés Iniesta dia tsy nahavita ny zava-bitan'ny Pedri tamin'ny taonany tahaka izao. Sady no avin'ny La Roja ihany koa ity tovolahy ity no fanantenany FC Barcelona atoato.